Nareo bozaky miasa zahay manendy. Mbe nareo. Valiko anzay la hitanareo nihasoasoa koa lafa nialako. Tena hitanao hoe nivoatsy marina. Fa tsy problème fa zao lehilahy. Zay ampela soa ndraiky hilako, zay monitsy engako. Sa manao akory mpamaraka reo? Tsika tsy miaraka amy ampela monitsy Tsy zao. mety ka plan zany. Zaho mila miaraka amy ampela soa. Ka midongery koa zaho Tsaka zareo amiko. zao monitsy enga. Ah, engako? I koa tsy mahakarakara vata ka zaho hiaritsy aminy. Aky, voriky zao. Hitanao? Isany za tsisy volo mbo tsy karakarany. Bele raiky zany koa. Comportement nao vao. Ino tokony hikarakara azy? Ah, zaho koa tsy mikarakara zao, ampela lako ampela soa amy tanà ty boka tsy ze soa avao ro ilako. Tsika boka hiaraka amy ty lo. Miala aho. Zaho miaraka amy ty Miaraka. lo. Miaraka tena amiko jaloux. Valinao koa ny ampela soa tokony ilanao azy ka lafa aminao ao lo i tsy harianao fa tanjahanao avao tsy ilanao koa ty Miala. hafa. Ampela mijoro tany valy toy Miala mana. tsy mahazo ampela tonga koa zany be na. Tonga de Ka didio fa jour viendra. Lahy jour viendra. Tsy maintsy soasoa avao lafa misy mikarakara. Azonareo? Miala aho. Miala aho zay rasty. Hitanareo le bandy henany ty? Lafa niaraka amin'iny valiko tonga de nihasoasoa tsy haiko ino ty antony. Mba nentea sao lehilahy masonao igny. Nefa koa olo tsy de manao akory loatsy ty. Misy jala iny. Ay ta zakana zaho minja trano, minja moto, Tantarano. minja tôbily aho. Veta. Ay ta zakana. Avoaka mihitsy aminao zao. Karakara ampela Zakanao zao. aloha igny koa rasty koa. Iha zany ro nanary jokera. Ino nanary Fa tsy jokera? valinao ro lo. Le bandy zany koa tena manana ary jokera koa. Ato nandresana azy. Zay ro hitako aminao Atao zay soa manao sery izy. zao. Fa tsy iha tsy mahakarakara. Hitako aminao raha zay. Ô Sanjay, tantanao ino ka valinao ampela soa azy. Ka ino koa ty leranao amty fiainana e? Rasta reo, tsy hamango koa tsika lafa io tsy hivola ty marina raha toy. Ty marina ilanareo? Eka ty marina ilako, zay koa nika ta hitanjaka ampela fixa. Nandesiko Brianty Beauté ao koa e. Zay raha fa nihaiko. Brianty Beauté koa io Efa sakinao. Beauté nananao tao nandesana azy. tantaranao aminay mba ahaizanay mikarakara ty ampelanay koa. Fa zahay ta hitanjaka fixa manahaka anao. Zay nika ta hikarakara fa tsy Ta hikarakara mananjala. nefa tsy mananjala. Fiheveranao anay Miasa mahavita koa miasa. mbena. Zahay koa maha-mpanendaky tesiny amy tanà toy aty endahy. Nareo bozaky miasa zahay manendaky. Mampitanjaka Abotsy anareo. janamao aty jiaby tsisy tavela. Tanjaka reflecte tanà tsisy ao. Koa soa. Tanà roa e. Zay koa zany ty atao ahy. Ngoma Oroa tsy mananjala. Misy amakao Sanjay tsy mikarakara ao. omaly io. Ato le misy Brianty Beauté izay mahakarakara. Zay hitantsika eo amin'ny TSF Nord Ansanfily. Raha vao hoe lala man'Ansanfily amin'ny TSF Nord tsy maintsy ahitanao plaque bevata misoratsy hoe Brianty Beauté. Salon de coiffure. Ampitan'ny dispensaire Ansanfily io. Natokana ho an'ny ampela moa raha ty. Ato fanasan-jozo volo. Ato koa zany salle fanaova massage. Zao. Ato koa zany fanaova paiement na fandoa vola ato zay madame tsikitsiky eto. Misy Marco zay mikarakara amin'ny lafiny rehetra. Manao manucure, pendicure, soin de visage. Extension cils, extension CV. Tongava fa mahafinaritra Monsieur Marco mikarakara raha toy ato. Taly ze taly ilanao vitany aby. Ato koa fanamboara hoho na hoho tomboka io. Mahafinaritra. Zay vao militsy ato ao fafapo. Miroir anjozy zay miavaka amin'ny maro miroir led. Ato koa zany salle d'attente. Lafa iha zany handinindiny ma somary misimisy olo alohanao. Amy seza salon eto iha mandiny. Mahafinaritra aloha. Ampoliko ndraiky ato fanaova paiement. Amy madamo Tsikitsiky lalandava eto. Zao mivola aminareo hafa olo ro mijojo fa madamo io tena mitsikitsiky avao mahay manjambo client. Numéro azahoantsika anjozy 033 84 665 58 na koa 034 35 637 19. Manapazo rozy zay mitondra anara Brilliant Beauté. Tsy dio ny toerana fa tsy handiso fanantenana ho ahinao. Zay ry longo, miala aho zay. Tino aimé rahalahy tina zoe le ritsy ty ey. Lavalava ty fiseko boribory ty kapiky nandoko mikomika le zay vao.